Tanana roa arivo telo alina hektara ny velaratany levon'ny afo tao amin'ny firehetana nitranga ny volana septambra teo tao Ankarafantsika ary mbola andalan'ny fanombanana ho an'ny afo nitranga kosa ny faran'ny herinandro lasa teo. Fanadidiana vola ravoavy. Mitondra fahavoazana goavana ho an'ny toekarena ny fisian'ny dorotanety sy ny doroala. Momba ny firehetany valanjavaboarina Ankarafantsika manokana, tombanana ho 700 hektara ny velaratany levon'ny afo tamin'ny firehetana nitranga ny volana septambra ary mbola andalana ny fanombanana ho an'ny afo nitranga ny faran'ny herinandro lasa teo. Izany firehetana izany dia miteraka fahasimbana ara tontolo iainana sy fatokantoka ara toekarena tsy hita pesipesenina raha nambara ny Mamy Rakotoary Jaona Tailey Jeneraly ny Madagasikara National Parks androany teny Ambatobe. Teny an'le 3200 hektara tsika zany a le tamin'ny ataontsika hoe volana septambra io fa ity zany zao le ambodimanga teto. Ny tena mahamaika aloha zany zao dia ny fanenjehana ny mpanao ratsy satria mbola eny fa any ilay mpanao ratsy ary mandositra moa izy a fa efa misy ny investigation natao. Ny resaka hoe inona ny zavatra may a Ankarafantsika dia mitahiry ny ataontsika hoe alamaina ny Madagasikara. Dia alamaina zany io may io a misy azo ao anatiny io a azo sarobidy moa zany mazava ho azy misy a ny karazany zay palisantra misy amintsika na atentsika hoe ny zay azo sarobidy misy anatina alamaina eto Madagasikara zany a dia azo resahana ao azo jerena sy hita ao Ankarafantsika. Fa ny zava-dehibe ao anatin'ilay izy dia hoe may ny valanjavaboaritsika. Rehefa may ny valanjavaboaritsika dia mikarika fahantrana ekonomika io. Io fahantrana ekonomika io a satria fantatritsika fa sokotry Madagasikara ny marovoay izay ny lohany a ny fandrahana ny marovoay zany a dia avao anatin'ireo parka nasionala Ankarafantsika ireo. Napetrakitsika io parka nasionala io a andeha hiantoka ny ain'ny fandrahana marovoay zany ao anatin'ny parka nasionala Ankarafantsika io a dia misy lakana fitongeza be mitahiry rano raha hitanareo zany ny dobona velobe io dia isany anankiray. Sokafana zao mbarazy amin'izao a anaovantsika ny vary aloha zany dia io vary aloha io a vokatra amin'ny volana desambra raha ny tena izy dia rehefa may ny valanjavaboaritsika dia mazava ho azy miena ny rano mikoriana any ambanin'ny tany any satria mamay ohatrany rano anaty vilany io a tsemboka rehefa avy eo misy entona dia mivoaka entona iny a dia tsy lasa infiltration isika fa lasa zany iny a misevapore dia rehefa lasa entony izay izy a dia mazava ho azy zany a fa tsy azotsika ampiasainy. Mikasika ny firehetana Ankarafantsika farany teo efa voafeny afo olona iray no efa notazonina ary nanamafy ny minisitry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy fa tsy andefitra ary entitra amin'ny fampiarana ny sazo an'izay manao ny eloka raha tontolo iainana izay voasokajy ho eloka bevava. Tsy hoe ny lalàna ny tsy ananantsika fa ny fampiarana ny lalàna ny mila entitra tanteraka ao anatin'ilay tsy fandeferana na tolérance zero a ny any amin'ny sehatry ny fitsarana ary io dia efa nisy fifampiresahana sy fifanatonana maromaro izay atrika asa natao izay a ny arahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ministeran'ny fitsarana ary vao malo ny misy ny fihaonana tamin'ireo juge administrative any amin'izay resaka izay hoe mila avadika toy ny eloka bevava rehetra ny eloka bevava ara tontolo iainana amin'izay mba manana n'ilay atsontsika hoe effet dissuasive zany hoe mba ho fantatry ny olona fa raha mandoro any anatin'ny faritra rovana izy dia folo taona hatranomaizina ny sazy mety ahazo azy dia any zany lay angatahan'ny ministera sy efa anomboka iarahana miasa aminy hoe fametrahana an'izay fampanarahan-dalàna izay mba hanaraka an'izay ihany koa ny juridiction rehetra rehefa misy an'ireny fahitana tsindry sy eloka bevava ara tontolo. Tsy andraikitry ny ministera ny tontolo iainana irery fa mitaky fandraisana andraikitry ny rehetra ny ady amin'ny afo ary ny fiarovana ny valanjavaboary izay arena iombonana ary tafiditra ao anatin'ny pakety nasionaly hitantanana ny afo ny fanomezana andraikitra ny eny fotony.